Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy 13 mey 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 14 mey 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana. Samia anefa mitandrina hatrany na ny mpiandriaka na ny mpiala voly eny an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja anodidina ny 1,8 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitsoka avy andrefana ka ho 9 kilometatra isan'ora ny any atsimon'ny Vohipinany ny takariva sy ny alina ary ho avy atsimo ka ho 9 kilometatra isan'ora ny maraina. Adin'ny-mpanonjy na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,6 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny any atsimon'i Manambondro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitsoka avy atsimo miandalana izany ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjy na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,6 metatra, hahatratra 1,8 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena. Anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra andrefana ka ho 9 kilometatra isan'ora ny rivotra. Hitsoka avy atsimo andrefana izany avy eo, hivadika ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Agaboho. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hahatratra 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjon'ny Agaboho. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,6 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoza ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anelanelan' i Mitsinjo sy Analalava, ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, avon'ny onja, manodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ny any avaratr'i Nosy Be, ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.